Mitohy ihany ary ny cours-tsika momba ny Excel. Fa alohan'ny zava-drehetra dia misy fanentanana kely an. Raha te hahita ny publication-nay rehetra ianao an, te hanaraka ny tuto omenay rehetrarehetra dia aza adino ny manao an'ilay voir en premier. Izany hoe sokafanao ilay pejy an, aketo amin'ilay déjà abonné dia cliquer-na eto amin'ilay voir en premier. Dia hitanao daholo ny zavatra rehetra misy eto amin'ny pejintsika. Zay. Dia hiditra amin'ilay lesona vaovao indray izany tsika. Teo izany tsika nanao hoe formule. Dia ny formule dia ahafahana manao calcul. Dia izao izany an dia ataontsika indray ny atao hoe fonction. Fonction izany dia formule ihany fa efa foronina ilay olona namorona an'ilay Excel. Efa ao anatin'ilay Excel izany ilay izy dia ampiasaintsika fotsiny. Dia ity efa misy données maromaro ampiasaintsika. Dia hanao total tsika dia hanao moyenne ohatra. Total ary izao. Satria ilay izy formule dia asiantsika égal ihany izany eo alohan'ilay izy. Dia total izao an, formule mety amin'izany dia ny formule somme. Efa misy ao anatin'ny Excel io. Tsy voatery tadidiana ilay izy an, fa afaka jerentsika ao anatin'ny Excel ihany rehefa avy eo, atoroko ihany rehefa avy eo. Dia somme dia inona ny ampidirina ao an? Dia cellule somme an'ny B1 point virgule C2 somme an'ny B2 azafady C2 ary ny D2 entrée dia vita le somme. Dia sintomina ihany izy an, amin'izay tsy mi-saisir imbe dia be. Ary ny moyenne indray an, ny fonction manao azy an, dia ny fonction moyenne. Dia tenenina hoe iza le atao moyenne, ito an. Dia raha tsy te hi-saisir imbe dia be ianao an, dia tsindrio shift, dia tsindrio le cellule farany. Fermeo ity an, zao an, dia azontsika le moyenne automatiquement. Zay. Dia be dia be ny fonction azontsika ampiasaina ato anatin'ny Excel. Misy ny fonction momba ny daty ohatra. Afficher-tsika izany ny daty androany an, dia ny fonction manao an'izay izao an dia ny fonction aujourd'hui. Dia isika hoe égal dia aujourd'hui. Izao an dia manome daty androany ilay izy. Daty ao anatin'ilay ordinateur-nao izany ilay afficher-ny eo. Dia raha te hijery ny karazana fonction rehetra isika dia tapeo ilay égal dia tsindrio eo izay litera tianao hanina. Manindritsindria litera ohatra hoe misy ohatra hoe S dia misy fonction be dia be mifanaraka amin'ilay S eo an, dia andrakandramo ilay izy. Zay. Izao indray izany tsika dia hianatra ny atao hoe somme automatique. Mahafinaritra ilay mahay dia mahatadidy an'ilay fonction fa be loatra koa ilay izy tsy voatery tadidiana. Dia izay ny ampiasana an'ilay somme automatique. Sady mahaingankaingana koa moa ilay izy. Fafako ireto. Ohatr'izao indray izany manao ilay somme automatique. Sélectionner-na ilay données ampiasana fonction dia maka aty an'ilay onglet formule isika dia makao ny somme automatique dia misafidy fonction ato. Ohatra hoe fonction somme ny ampiasaina dia io dia napetrany ho azy eto ilay izy dia sintomina fotsiny. Moyenne indray, ataontsika automatique ilay moyenne. Zao dia moyenne dia mipoitra eo ilay izy an, mipoitra eo ity moyenne ity an, fa raha mijery izao tsika dia voaray ilay voaray ilay inona moa izy ity? Ilay total nefa tsy tokony raisina iny an, dia ity ovay D2 fotsiny ity an, dia. De efa mety zao, de sintomy zay zany a fomba anankiray ahafahana manao formule, de manao fonction. De misy fonction be dia be atao amin'ny Excel azontsika jerena ato anatin'le autre fonction. Averiko: somme automatique, autre fonction, de misy be dia be ato, misy hoe tout, de afaka mijery ao hoe abs, cos, misy cosinus, sy ny sisa sy ny sisa, fa isika no manandrana azy any an-trano any zay. De hianatra manokana, hojerentsika manokana zany momba ny fonction si. Amin'ny Excel ianao dia afaka manao zavatra arakaraka ilay zavatra miseho eo. Mety tsy mazava tsara ilay tiako hatongavana, fa hitantsika eo. Asiako hoe décision eto. De ny tiako hatongavana zany hoe raha hoe latsaky ny 10 le moyenne, de afficher-ntsika hoe redouble, de raha maherin'ny 10, de afficher-ntsika hoe passe zao zany. De asiantsika fonction si eto zany, égal si, de paramètre voalohany omena an'io égal si io de le test, le zavatra ho tsapaina hoe tena supérieur à 10 marina ve. De inona ny zavatra testena? Ny testena de le moyenne. Si F2, le moyenne, inférieur à 10 zao zany. Iny zany voalohany eo, le test no voalohany. De faharoa, zavatra omena faharoa, de le zavatra atao raha marina le test, zany hoe raha ambanin'ny 10 marina le fonction le tsy fonction fa le moyenne azafady, de zao atao. De ho antsika zao afficher-ntsika hoe redouble izy raha ambanin'ny 10. De rehefa hi-afficher zavatra moa amin'ny Excel, de atao entre guillemets ohatr'izao. De ny farany action zavatra atao rehefa tsy tanteraka ilay condition, zany hoe tsy inférieur à 10 ilay izy fa supérieur na égal. De inona ny atao? Ataontsika eto hoe admis, entrée de normal be hoe redouble no ataon'io satria latsaky ny 10 le moyenne, zany hoe marina ilay condition. Averiko ihany hoe ny test ny atao ato, le hitsapana hoe tsapanao an'le condition zany. De raha marina le condition de ty action ato ty no mandeha, raha diso le condition de ty no mandeha. Somary sarosarotra kely iny, de mandreraka be ny mbola merina an'izay de sintomintsika ihany, ataontsika recopie. Eritrereto hoe misy centaine de ligne amin'le Excel anao, mandreraka raha hitapen'izany tsirairay. De hanao exemple iray manaraka indray aho hoe bonus. Isika bonus inona indray? Égal si, raha ohatra hoe ambanin'ny 10 ihany le moyenne, de omentsika, de analantsika vao mainka analantsika zany, si F2 inférieur à 10, de inona ny atao? Asiantsika sady asiantsika soratra zany asiantsika soratra hoe bonus no asiantsika calcul bonus égal bonus deux points, de esperluette, de inona? F2 moins. Tokony tsy bonus moa zay fa malus. De raha ohatra hoe inona moa izy ity e? Raha ohatra hoe supérieur à 10 le izy a, dia asika bonus, ataontsika +1 indray zany le F2 esperluette F2 +1 zay. De normal be fa tokony ity zany tokony ataontsika hoe, tsy haiko, malus. De zao a, normal be zany hoe malus satria latsaky ny firy? Latsaky ny six, latsaky ny 10 le moyenne zao, de ny ray a mahazo bonus. De averiko le fanazavana hoe eto zao tsika sady mi-afficher texte, le texte ataontsika anaty guillemet a, de sady mi-afficher résultat ana calcul, de asiantsika esperluette zany a manatambatra an'izay. Le esperluette le ohatran'ny e kely iny, asiantsika an'izay manatambatra an'izay a, de mety le izy. Zay zany a le fonction si, tsotra kely le izy. De zay momba ny fonction a, mety mbola hiampy kely ihany zay a amin'ny tuto aoriana ao. Misaotra anao.